Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fanio. Faly magnatitry mbola tsara sy firarintsoa ho antsika jiaby izay mitandresy magnaraka trano ny fandarana maro samihafa eto amin'ny ity onjam-peo radio Faniry Marie izay manamatra antsika olo araiky ity. Mitoy atrano ny fandalinantsika ny finoantsika agnatin'izao vanim-potoana tsotra mandavantaona izay omby ny eglizantsika entsika miaigny bebe kokoa ny finoana sy mampitraotry ny finoana sy ny fiainantsika andavanandro. Amin'ity aladitsotra fa 20 mandavantaona taona haity dia omeny eglizy loha hevitra atsika hodinina sy iainana mandritra ity herinandro ity dia ny hoe ray aman-dreny Andriamanitra fampamelona aranofo sy ara-panahy. Hoy ny salamo fitalahoana anampy atsika andinika io loha hevitra io. Andriamanitra afao re aho, tompo faingana amonjy ahy, ianao mpitay sy mpanafaka ahy, aza ela ry tompo. Ndia roenontsika sy oraisintsika i Kristy tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vaky teny masina omeny eglizantsika amin'ity aladitsotra fa 20 mandavantaona taona A 420 ity sy ny fampianaran'ny ray aman-drenitsika dia Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Caramarson. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra vaky teny masina voalohany boky izay ampaminany. Izao ny lazain'ny tompo, ianareo rehetra izay mangetaeta mankanesa aty amin'ny rano na dia ianareo tsy manambola aza, avia mividiana vary ka mihinana, avia mividy tsy ambola na takalo, ividy divay sy ronono. Na hoana ianareo no mandany vola amizay tsy any, sy misasatra amizay tsy mahavoky, koa mihaino ahy, ary minana izay tsara, ary oka ny fanahinareo, hiravoravo amin'ny aniny fi, antongilano ny sofinareo, ka mankanesa aty amiko, mihainoa ka oka ovelona ny fanahinareo.
ary anao fanekena mandrakizay aminareo aho ary hanome anareo ny fahasoavana nampanantenaina any Davida. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Vaky teny masina faharoa, taratasy ny masina Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma. Ry kristianina avana, iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahorena va, sa fahaterena, sa faninjehana, sa fahanoanana, sa tsy fananana inoninona, sa loza, sa sabatra? Amin'izany rehetra izany nefa dia mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay efa tiantsika, satria matoky aho fa na fahafatesana, na fiainana, na anjely, na fanjakana, na zavatra ankehitriny, na zavatra ho avy, na ireo fahefana, na ny any ambony, na ny any ambany, na zavaboary hafa, dia tsy asaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay eo amin'ny Kristy Jesoa tompontsika. Izany ary ny tenin'ny Tompo, hisaorana ny Andriamanitra. Alleluia, teny mahavelogno, ngao teny velogno, izy mampiavana. Alleluia, teny mahavelogno, ngao teny velogno, izy mampiavana. Alleluia, teny fitiavana, sady famonjeny, sy fanambarana. Alleluia, teny fitiavana, sady famonjeny, sy fanambarana. Alleluia, teny mahavelogno, ngao teny velogno, izy mampiavana. Alleluia, teny mahavelogno, ngao teny velogno, izy mampiavana. Ombatsika mianakavany any Tompo, ho tanteraka tokoa any izany, evanjely masina nosoratany masinda Matio, voninahitra neo anao ry Tompo. Tamin'ny zanandro zany no nireny Jesoa ny nafatesany Joany Batista, dia niondrana antsambo kely izy mba hitokana samy rery ananifitra.
fa rehefa nandre izany ny vahoaka dia niainga avy tamin'ny tanàna samihafa ka nandeha tongotra nanaraka azy. Ary efa niala tao an-tsaombokely izy dia nangoroka nahita reto vahoaka betsaka ka nositrahiny ny marary teo aminy. Ary no niariva ny andro dia nagnatona azy ny mpianany nanao hoe, tany efitra ity ary efa riva ny andro, ka raha vao ny vahoaka andeha vidy aniny amin'ny vohitra. Fa hoy Jesosy taminy, tsy tokony andeha izy fa ome aniny. Dia hoy ireo taminy, tsy misy afa-tsy mofo 5 sy azandrano 2 aty aminay. Hoy izy taminy, eto aty amiko izany. Dia nasainy nipetraka tamin'ny ahitra ny vahoaka ary noresiny ny mofo 5 sy azandrano 2 dia niandrandra ny lanitra izy ka nitsodrano. Ary no ny efa novakiny ny mofo dia nomeny ny mpianany ka nozarainy ny mpianany tamin'ny vahoaka. Dia nihinagna izy rehetra ka avoky ary nangony ny sombisomby ny sisa tsy lany ka nahafeny sobika 12. Nefa 5,000 lahy no isan'ny nihinany, afa-tsy ny zaza amam-behivavy. Alleluia, teny mahavelogno, mba ho teny velogno izy mampiavagna. Alleluia, teny mahavelogno, mba ho teny velogno izy mampiavagna. Izany ary ny teniny Tompo, de raha neo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala miatrika Kristy sika izao, ary maro ny very fanahy mbola velona indrisy. Miatrika Kristy tahaka izany koa ny vahoakan'Andriamanitra tamin'ny fotoan'androny, satria vao sisy tany Babilôna. Fotoana sarotra tamin'izay fotoan'izay, ary tamin'izay indrindra no nirain'Andriamanitra n'izay mpaminany ankahery an'i Israely. Ry kristianina ava malala, mila mpaminany tahaka an'Izaia izao androsika izao, ary sy izy zany fa isika vita batemy, ary zany indrindra no anaovasika synôda mba hanampy isika ho mpaminany. Isika tokoa manko ry kristianina avana, no Kristy mpiarabelona amin'ny olona amin'izao andro izao, hitondra aina ho an'ireo izay kivy, ho an'ireo manodidina antsika. Anjarasika vita batemy no manampy ny olona hiverina anatona ny Tompo. Hoy Izaia mpaminany, ianareo rehetra izay mangetaheta mankanesa ty amiko fa omeko rano ianareo, na dia ianareo sy manam-bola azy, avia mividiana vary ka mihinana, avia mividy sy amam-bola na takala hividy vary sy ronono. Ry kristianina ava malala, fantasika loatra ny sarobidin'ireo voalaza ireo, rano, vary, divay, ronono, ireo ilay lazaina hoe PPN, produit de première nécessité, zay tena ilaina tokoa eo amin'ny fiainana andavanandro. Aoka nefa ho sapasika fa sariteny ihany no ampiasain'ny mpaminany eto, sy hoe sakafo arabatana fosiny no tiany ambara ho sapasika raha milazan'ireo izy, fa tiany hitodika amin'ny lalindalina koa isika, dia ny tena izy amin'ny fiainana, dia ny maha olona manontolo sy ny olon-drehetra, izany hoe ny ara-panahy, ara-batana, ara-saina. Inona no ambarany hoe mangaitaheta fahafahana sy nona ny fahamarinana, raha sy isika very fanahy mbola velona miatrika an'izao krisma
maro lafo zao ka tahaka ny voakan'andriamanitra voasesitanytsika ka sitasika zay ale ho indrindra ny toy ny afatra n'izay ampaminany nahoany ianareo no mandany vola amin'izay sy anina sy misasatra amin'izay sy mahavoky tia ny tompo mba sy anina na ho tamana amin'ny zava-mandalo tany Babilôna ny vahoaka tia nitodika akany aminy ka hanana ny fiainana tena izy izay koa no tia ny eglizy ho sapasika ary isika eto amin'ny dioseze amin'ny alalan'izao synôda izao ary izay ihany koa no tiany isika ampisehivina amin'ny alalan'izao fikonan-doha-pirenena izao oka sy varimbariana amin'ny zavatra mirentirenty ty ivelany isika io ihany koa no afaran'ny papa amintsika amin'ny ansiklika ny papa Léon 14 magnifika humanitas mba sy voafitaka isika ka ahay ametraka ny tena safidy ho indrindra ny tompo araka ny fampianaran'izy ampaminany ao amin'ny vakiteny voalohany ihany meno ahy ary minana zay sara ary oka ny fanainareo iravoravo amin'izay ianina fi atongolany ny sofinareo ka makanesa ty amiko mianoa ka oka ho velona ny fanainareo ary anao fanekena mandrak'izay aminareo aho ary anomeanareo ny fahasoavana nampanantenaina ny Davida re kristianina ava malala izany indrindra ny tandrona ty sika apetraka amin'izao fetresika ny synôda izao fafenon'ny fiainana rafitra anampy asika andresin'ny rasy ka ahitasika ny fivelarana ny maolona manontolo sy ny olon-drehetra izany ihany koa ny orisika raha miatrika izao fikonan-doha-pirenena izao raha tao amin'ny teny hafa izany rehetra zany dia ny fiombonana amin'ny tompo no hiansonansika ziaby fa io ny lala mpamonjenao isika io ny lalana mitondra amin'ny tena fiainana ahitasika ny fivelarana ny fionana sy ny fakanesana any amin'ny tompo ny fandraisana ny teniny ny safidy fiainana mifanaraka amin'ny finoana no anokatra ansika ka hafahasika mandray ny fanomezana ny fanafahana sy ny fiverenana any Jerosalema homan'ny tompo ansika sy any Babela naovinanaovina zany araka ny ansiklika no hitondra fiadanana na maragnitra azany saina fa ny any Jerosalema tanàna masina sy fiadanana tanàna ny fiadanana andresana ny fanahy masina lay fanahy mampiomina ka mahatonga asika olo raika ao amin'Andriamanitra noho izany na dia teo aza ny fivadiana sy ny fahotana ny ainatsika dia zava-baovao sy ampoizina ny atolotra ny tompo sy ampanantenaino ansika raha mandray azy sika dia sinona fa ny fanekempihavanana mandrakizay sady vaovao fanomezana maimaim-pona zay efa nampanantenainy any Davida ho izay empaminany ny fiverenana any Jerosalema dia sy hoe fiverenana sy ivelona indray ny fiainana fahiny sy izay fa fanibona fiainana vaovao misy io nataosika hoe nouveau départ ary zany no irisika vokatry n'izao synôda izao vokatry ny fikonan-doha-pirenena nouveau départ inaro mitakina manoloana n'izay fanomezana mahay mampona avy amin'ny tompo izay ka hitondra antsika amin'ny nouveau départ tsy inona ry kristianina havana fa fahavononana mandray ny afatra ny tompo ny mamaly ny ansony ny fivalomana ny vocation ary fisehoana ho vavolombelona tokoa mety efa amintsika amin'izao andro ankehitriny izao zany izay nambaran'ny tompo tamin'ny alalan'izay ampaminany hieno azy lalandava sy anatona azy ane isika ao amin'izay sono tanteraka ilay fanekempihavanana mandrakizay ary io no ambaran'ny evanjely ary lindon'izay fanekempihavanana izay ny tantaran'ny fahagagana nataon'i Jesoa tamin'ny fampitomboanany mofodimy sy ny azan-drano roa ka fisantarana n'izay nouveau départ ao amin'ny tompo izay no ambaran'io famantarana lehibe io izay manambara sahady ny vokatry ny Eukaristia ilay fanekempihavanana vaovao ansika ry kristianina havana nataon'i Jesoa io fahagagana io satria nangoraka ny olona izy olona marobe no mitady azy ary variana ny eno azy ireo olona marobe ireo ary nandray ny fampianarany ka nangoraka i Jesoa ary mampiseho ny fangoram-pon'ny ray ihany koa
toetra anaty mahasapa fa tompona andraikitra amin'ireo vahoaka reo izy ka nisitra sy niantra azy ireo nangoraka nahita azy ireo marobe ka nositrany marary teo aminy ary nampianariny nomeny fampianarana manambara fiainana ireo izay nanaradia azy ka izay indrindra arivany andro dia nanatona an' Jesosy ny mpianany mba handefa ny vahoaka any amin'ny vohitra hitady ka hividy hanina tany anevitra izy ireo ary efa hariva tokoa ny andro ka raha nianana eritreritra andravany vahoaka dia hoy Jesosy na nitodika tamin'ireo mpianatra hitady sakafo azy ireo sy tokony handeha izy fa omeo hanina izay tokoa amin'izao andro sarotra diavisika izao izay no afatra miantefa amintsika vita batemy miantefa amintsika eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra araka ny hevitra n' Jesosy ary araka izay fampianaran' Jesosy izay dia anjarasika eglizy no amahany olana amin'ireo zava-misy eo amin'ny fiainana andavanandro sy halangalana isika fa sy maintsy miroso mandray andraikitra ary izay no andrasana antsika ihany koa amin'izao fotoanandoha-pirenena izao ary izay no antenaintsika amin'izao synode izao sy mila zavatra goavana fa araka io evanjely io enitsika sara mofo dimy sy hazan-drano roa no nisy tamin'izay araka ny hitasika teo sy ny amaro na ny abezan'ny zavatra afoizina atolotra no tadiavin'i Jesosy fa ny fahavononantsika afoy na dia ny kely indrindra ary raha ny tena marina zany dia tian'i Jesosy lona amin'ny fifampizarana sy ny fifidianana ny fiainantsika ka ahafahantsika sy hoe voatery mividy mandrakariva na mila tambiny vao afaka anomeny hafa fa mba hay hizara sy afoy ary anome maimaimpona sy misy takalony izay natao hoe fandrisana tanana ny fiainana ary izay no fampianarana fototra amin'izao alahady 10 amby izao izany hoe isika zany afaka mifarimbona tokoa amina zavatra kely ka ahatonga sika iroso lalindalina koa amin'ny fiainana mampiombona ka ahatonga sika tena olo raika ary izay no ahafahantsika miatrika n'izao krizy izao raha atao amin'ny teny hafa zany ry kristianina havana ny olana amin'ny tsy fampisakafo na ny anoanana ny hafa dia sy hoe isika anome sakafo araka izay eritreretintsika fa araka izay afaka sika iombonantsika ary isika vonona iroso amin'izay fifampizarana izay raha atao teny hafa araka izao laza zay dia manao ny asan'ny tompo isika zany hoe ao anatin'ny fafoizana ao anatin'ny fahamarinana lavitra ny fanelikiliana fa mikasaka kosa an'izay fahezasika mafoy amin'ny hafa mampianatra sika zany ity evanjely ity fandrindra amin'izao fetresika ny krizy mafy zao mba halala tanana isika ka ahita faliana rehefa mafoy ho an'ny hafa mba hanana toe-po vonona mafoy io ilay tontolo sy maintsy volena amin'izao fotoana sarotra izao ialana amin'ny tontolo maka ho azy fa tontolo fanehoam-pitiavana sy misy takalo no sy maintsy volena fa sy tontolo ny fitiavan-tena ka mahatonga sika mifanelikilika ary anana fisainana miombona ary miraharaha ny hafa fa sy sanatria toe-saina mikombona ary sy miraharaha ny hafa ka izay indrindra ry kristianina havana ny fanontaniana mipetraka ho antsika ary manao akory ny fankalazasika ny Eukaristia inona ny tena dikan'ny communion raisitsika hitasika eto fa sy ny vola ny tena zava-dehibe eo amin'ny fiainana eny na dia ilaina azy izy araka ny voalaza hoe ny vola nozatra ny fiainana fa ny tena zava-dehibe ary izay ny tiany evanjely asongadina ary tiany fampianarana amin'izao lahady 10
valoamby mandavataona izao dia ny fifandraisana vokatry ny fanehoam-pitiavana sy misy efitrefitra. Io lailazainy ny papa François amin'ny encyclikany Fratelli Tutti Praetampo isika charité intégrale, zany hoe fanehoam-pitiavana mandrakotra n'izao rehetra zao ka mahatonga sika olo raika ao aminy ao amin'Andriamanitra. Raha atao teny hafa tokoa ary zay ry kristianina havana sy ny sakafo ihany zany ny tiany Jesoa omena sy zaraina nireo mpianatra ho an'ny olona, fa ny tena sy ny fiainan'izy ireo tontolo misy no sy maintsy ho zaraina, ary zay no anjara-piainantsika vita batemy. Izany hoe sy hoe omenareo hanina izy ireo, fa hoe omenareo sakafon'izy ireo ny tenanareo sy ny fiainanareo, raha atao teny mazava ny tenin'i Jesoa. Ary zay ny dikany Eukaristia, ary zay ny mahatonga ny Jesoa milaza hoe ataovy izao ho fahaserovanahy. Ka noho izany ry kristianina havana sy maintsy vonina manome ny tena sy ny fiainana manontolo, ny teny sy ny fiesika nataon'i Jesoa tamin'ny fitombonany mofo zany. Ry kristianina havana dia manambara mazava ny Eukaristia, noraisy ny mofo 5 sy ny hazandrano 2 dia ny andrandra ny lanitra izy hoy ny evanjely ka nisodrano, ary noho ny efa novakiny dia nomeny ny mpianany ka nozarainy mpianany tamin'ny olona. Ary dia izay tokoa no maha eglizy ny eglizy, ary zay no dikany Eukaristia. Ny eglizy manao ny Eukaristia ary ny Eukaristia manorina ny eglizy. Sara songadina ary fa i Jesoa miandrandra ny lanitra sy misodrano nataon'i Jesoa dia midika fa fanomezan'Andriamanitra tokoa ireny. Ary dia izay no ataosika amin'ny Eukaristia, zay ny vavaka fisaorana nataon'i Jesoa, satria fantatry mazava fa avy amiray ny zava-drehetra. Ary zay ihany koa no tiany ho tanterahisika ny fanomezana avy amiray, nefa dia sy hoe ho an'ny tenany samyre fa entiny fampizarana amin'ny olona rehetra. Ary dia zay ihany koa no ataosika amin'ny Eukaristia sy mampikomina antsika zany ny fandraisasika communion, na miombona amin'ny Jesoa sika fa vao mainkaza maniraka sika hitondra an'i Jesoa eo amin'ny mpiarabelona. Ka izay no mahatonga sika tahaka ny Masiny Maria tabernakla velona, mamafy fiadanana, hafaliana sy fihavanana anasitrana an'izao tontolo zao. Ka izay indrindra ry kristianina havana nanova ny fiainan'ireo mpianatra ny fahitana an'izay nataon'i Jesoa izay, ary manampy azy andray an-tanana. Eto Jesoa dia mampianatra azy ireo mba hakatahaka azy. Raha ny tenany marina dia ny tenany sy ny fiainan'izy ireo manontolo misy no sy maintsy omena an'ireo manodidina, fa sy hoe sakafo na zavatra fosiny. Omeo sy atolory azy ireo ny tenanareo sy ny fiainanareo manontolo, raha adika io fiesika Jesoa io. Sy ho an'ireo mpianatra ihany fa ho asika rehetra mpanaradian'i Kristy izay fiesika izay, ary sy maintsy ivelomantsika isaky ny mankalaza Eukaristia sika. Zany hoe ansoiny isika hakatahaka an'i Jesoa, izy izay manana ny toetra mahandriamanitra azy dia navelany izay nafoiziny ka tonga olombelona ary nanolotra ny tenany. Ary zay no tadiaviny koa ananasika anana fo mangoraka mahay mizara zay ananana sy miandry tambiny fa mahamaim-pona. Ankehitriny dia amin'ny alalasika no tian'Andriamanitra anehoanan'izay fitiavana izay amin'ireo manodidina sika, fa indrindra amin'izao krizy izao mila fandaminana maro isan-karazany anefa izay. Ka izay no ilaina an'izao synôda izao, ary izay ihany koa ny ilana ny fikaonan-doha-pirenena mba hipetraka sara ho rafitra ahafahasika mamelona ny maha-olona manontolo sy ny olon-drehetra. Noho izany ny fiangonana tanteraka communion zany
dia mahatonga asika ho Kristy mpiarabelona ka izay no nahatonga ny Masinday Paoly amin'ny vakiteny faharoa sy ny salasala manao hika hoe iza no mahasaraka asika amin'ny fitiavan'i Kristy. Fahoriana va sa aterena sa fanenjena sa hanoanana sa sy fanana inona no ahasaraka asika loza sa savana. Dia mazava ny valitenin'ny Masinday Paoly amin'izany rehetra zany dia mihoatra no mmpandresy sika amin'ny alalan'ilay tia sika. Tsy misy mahasaraka asika tokoa amin'ny fitiavan'i Kristy, tsy misy mahasaraka amintsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy. Raha ny momba ny fitiavan'i Kristy izay efa noporofoiny tamin'ny nanoloran'ny aina eo ambony ny hazo fizaliana hatramin'ny fahafatesana dia tsy miova na inona omaly anio ary mandrakizay sy hainy tsy mitia. Raha ny momba ny fitiavansika ny Kristy indray anefa dia mety ampisalasala ihany amin'ny mahaolombelona sika. Ezahasika hamafisiny etaona izany ny fifandraisana tiany Jesosy fironina eo amintsika sy izy dia tahaka ny fifandraisana lalina dia lalina amin'ny mpifankatia. Sary teny miverimberina ao amin'ny soratra masina ny mampampiakatra any Kristy ary ny maha-ampakarina asika. Tsy misy tokony hasaraka sy ampisaraka asika amin'ny fitiavan'i Kristy intsony fa ny anjara-piainan'i Kristy ny anjara-piainantsika. Sy mpandresy fosiny isika hoe Masinday Paoly manoloana ny zavatra rehetra mety mitranga na izao krizy izao aza fa mihoatra noho ny mpandresy ka ho velim-panantenana isika fa izao no zavatra takin'izay aoka anao ny asan'Andriamanitra isika dia manao ny asan'i Kristy. Ka raha manao ny asan'i Kristy isika dia sisy izay asaraka asika amin'ny fitiavan'i Kristy ka noho izany aoka isika hivelona an'izay mahazanak'Andriamanitra sika zay. Sy Andriamanitra lavitra tokoa ianao Jesosy fa Andriamanitra miara-dalana aminay fa indrindra amin'izao fotoana sarotra izao. Sy mpanao kopakambava ianao fa izay lazainao dia tanteraka nampitombo ny mofo ianao na mana ny olona mba entina manambara sahady ny Eukaristia mpamelona anay na maniraka anay koa anana fiainana eukaristika izany hoe vonina mavoy sy manompo mizara amin'ireo manodidina fa indrindra ireo voailika Masiny Maria ireny sy mavoy ianao ka tantano zao dianay miroso amin'ny sinôda izao ka hatonga anay ho fianakaviana Eglizy kely handray an-tanana ametraka rafitra anampy anay hifampizara tokoa na dia tena kely sy bitika azy. Masinday Josefo ampianaro ny fianakaviana Eglizy kely ivonina ifanasoa sy fampisimbona hiaro ny tontolo iainana. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny Eglizy dia sambatra tsika mahasapan'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson
eto amin'ny radio fania. À toi le roi invisible, à toi Dieu seul.